Satria mola kamisy rampitso fivoahan'ny gazety so zany dia indro fitinana amintsika foifony lohateny misongadina ao anatin'izany gazety zany. Dimy taona izao no niarako taminao, niarady fankaty fampitantana tsy ny fandao, nitoky ny famzahaina. Toy izao tokoa ary ireo lohateny sasantsasany izay hitanao misongadina ao anatin'ny gazety so. Tafita tsy tafita, inona momba izany no hitanao amin'ny pejy 9. Ny vokatry ny fahasairanana. Ity lohateny iray ity dia mikasika indrindra ny ray aman-dreny, indrindra ao anatin'ny ankohonana sy amin'ny toeram-piasana. Pourquoi les femmes sont-elles souvent plus petites que les hommes? Eo amin'ny resaka fahasalamana angamba no ahitanao izany lohahevitra izany. Ny lamody dia iresaka momba ny akanjo miloko fotsy izay tsy amin'ny mariazy ihany no isantarana izany, hoy ny gazety so izay manome anao ireo modelina akanjo fotsy vaovao indray. Miravaka trany amin'ny basketa, ny kiraro tenisy malaza sy moderne no tiany so ambara eto. Pour booster le moral de l'entreprise, le patron oblige ses employés à l'embrasser. Fomba hafakely izay fanaona orinasa any ampita any. Université, mise en place d'une sélection à l'entrée du master. Ao amin'ny pejy 5 gazety so kosa no ahitanao ny andindiny zany lohateny zany. Toy ny boky misokatra ny tarehy. Inona hoy ny momba izany? Resadresaka mikasika ny endrika ao izay ho velabelarin'ny so ao amin'ny pejy 4. Ny jeu test amin'ny herinandro ity kosa dia mikasika ny entrée sy ny hors d'œuvre ka ho hitanao ao amin'ny pejy 7 ny gazety so izay hivoaka rampitso maraina. Azadiny ny plume de paix izay nampitondrana ny lohateny hoe complètement maboule. Gazety so laharana 470 amidy ny mpivarotra mahazatra anao dia ny rampitso alakamisy maraina. Hatreto ny fotoanantsika tompoklasy tompoko mankasitraka feno anao nanaraka ny fampahalalam-baovao farany azadino aorina n'izao fotoana ny fampahalalam-baovao zao ny fandarana resabe izay nanasana vahiny iresahana ny zava-misy eto amin'ny firenena dia mankasitraka anao aro amin'ny rapitso indray ny fotoanantsika manaraka veloma tompoko.